Fetra farany na diso aoriana. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony. I Arimampionona. Christophe Rabearimanana. Oloravaka. Nofy. Arivony. Zoma Aminirina. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Mba zanak'iza koa ary ilay sipa kely niraisina katekomena tao am-piangonana androany ity? Tanora maro ry zareo no natsangan'ny pasitera teny aloha teny nandritra ny fandraisana fa izy irery no tena miavaka kely. Humm. Tsapako tezitra mihitsy mama nahita nandinika be azy. Hum. Fa tsy nampoiziko izy tsay manja kely ohatran'ny teny aloha dia lazaina teny. Mba iza ary ny anaran'izy iny? Mino aloha fa any ambany atsimo any no mipetraka iny e. Matoa tany ny lalana nandehanany tamin-dRafa. Ss, tahaka izay koa narahako izy vao nirava ny fiangonana. Ohatran'izay efa mba hitako ny trano fonenany. Ah, hidinako any ambany any rangahy iny rahariva. Tsy maintsy ataoko izay ahitana ny tranona hitsofotsofoka any anaty zohy aza. Vorona mahafatifaty kely ireny koa ve dia avela hirenireny fotsiny? Hafahafa mihitsy ity tovolahy mitondra quatre-quatre menamena ity an! Iray volana mahery teo izay, tsikaritro foana izy mijorojoro eo an-tsempanan-dalana eo. Tsy miala lavitra an'io fiarany io mihitsy izy amin'izany na miresaka aman'olona fa manao tazan-davitra amin'ny manodidina fotsiny. Sa mety vahiny hividy tany aty lazaina ve? Na olona avy eny avara-tanàna iny? Ohatran'ny any foana mantsy ny lalany rehefa miala avy eto. Hum, ary sao dia olon-dratsy kosa ary? Nefa raha olon-dratsy ve dia tsy hahasaro-pisaina manodidina? Ehe, sa koa ny hiasa loha amin'izany eo? Ny mpiara-monina aza tsy misy taitra fa manao azy ho toy ny tsy mendriko. Yanja! Ô! Ahoana izay ry Dada? Ndana anaka mankany an'ala. Tsisy kitay andrahoanao sakafo hariva intsony angaha toy. An? Hay izaho koa. Vao afakomaly aho izany naka tapa-gony tany an'ala sapin tamiko. Dia ho lany sahady kosa ve ry Dada? Ka tsisy intsony ato e. Avia jereo raha tsy mino ianao. Ahoana koa ary izany? Toa tangozan'ny roto koa sisa ny ato. Maro be ange hoa izay kitay nalaiko afakomaly izay e! Ianao ihany ange anaka hampandry sakafo ato an-dakozia ato e! Iza ary no tadiavinao handany azy eo? Tena mahagaga! Hum! Tena mety nanaovanao sorona afon'ikaladala tato izany ny vata kitay raha izany ko! Esia! Ko raha tsy dada no mahalala an'izay ataoko ato ko sorona afon'ikaladala sorona afon'ikaladala! Iza no nahita? Ianao tsinona tsy laitra mihitsy raha hanao kitotoa. Tenenina foana vao manao zavatra tsara. Ianareo tony angamba no manan-tokantrano a! Tapaka andro monja dia isaoran'ny vadiny. Nenenenene. Jereo! Lasa mandeha dia mbola mazava ny andro e! Ary ataovy amin'ilay maventiventy, amin'izay ianao tsy miverimberina intsony. Tandremo indray sao mitaviravira any an'ala any fa tsy mandrimandry izao ny tany a! Hum! Ny olona efa malaina mbola irahana mivoaka ihany. Maninona hoe ry Anja? Tiako be hoa zao ny laoka raha atao anamamy e! Saingy indrisy fa petsainy ao. Hein! Eto aty aho ry jiro pétrole akaikin'i Dada io entiko sao dia tratra maizina any aho e! Mbola lena daholo kay ireto kitay ireto izany. Tony ve tsy hanepotra be raha vao tratran'ny afo? Hum! Koa. Tsy lelalela sahala ny kasety miorina indray izao dada raha reto no entiko mody any e. Ireto vitsivitsy efa maina ireto rangahy no entiko a. Iray, roa, telo, efatra. Rahampitso hariva aho no maka rehefa miverina avy any am-pianarana. Ary aleo mody amin'izay fa maizina ny andro. Bonsoir mademoiselle. Andriamanitra ô, samy faly tairako. Ohatry e! Latsaka daholo ilay kitay teny am-ponao. Tena ilay tovolahy tompon'ilay katikaty ramenamena iny ity. Hay mijoro be tato aorianako tato izy e. Asa hitako ka vonono ity eto a. Aza matahotra fa tsy haninona ndry aho e. Eh, Liva aloha ny anarako e. Ery avaratra ery misy ny tranonay. Fa inona ary no mampatahotra an-dry? Mahafantatra an'i Madame Sahoby tompon'ny Villa Maso ndry? Zany zanak'i Madame iny. Tsy olon-dratsy aho akory fa aza matahotra ho an dry. Mba te hahalala an-dry fotsiny aho dia izay ny antony nanarahako dia an-dry teo. Ry ambany ry ny tranonareo e? Eo aloha ampiako ndry hitsimpona an'ireto kitay latsaka ireto e. Oka fa vitako ramose a. Eo re e. Avelao aho ataoko ramose koa izany. Liva fotsiny akia ny anarako fa tsisy ramose izany a. Hum, fa iza tokoa aloha no tena anaran-dry ity raha tsy mahadiso e? I Anja. I Anja? Faly mahafantatra an'i Anja. Mahazo manatitra an-dry any an-tranonareo aho. Aa ka. Fa maninona e? Ok izao fa bedin'i dadanay ah. Hanatitra an-dry fotsiny ange aho fa tsy haninona akory e. Aa ao ah. Fa ho aiza sady ary ndry fa mijanona aloha e. I Anja, miverena akia. Lasa ihany izy marina. Fa avy taiza ity ianao no tsy hitako akory nivoahanao ny trano teo? Nidikidina tany ambany atsimo tany aho. Naninona tany ianao? Nisy zavatra nojereko re tany e. Zavatra inona nojerenao tany no maizina be ohatran'izao ianao vao miditra ny trano e? Zavatra mahakasika ny tenako re ry mama a! Misy zavatra sarobidy loatra any ambany atsimo any ka tiako hananana. Tsy tsorina moa raha vehivavy no nandehananao tany fa eo ianao dia manodikodin-dresaka eo. Dia raha vehivavy anefa dia maninona? Hum. Tsy mahazo mizaha izay mba tiako angaha? Hum. Mampitandrina anao aho izay ry Liva tsy hanapatra amin'ny maha jilamboto anao aty ambanivohitra aty a! Efa mamela malalaka anao ny amin'izay sitraponao aho rehefa any Ivato any ianao. Mipetraha tsara rehefa aty an-tanindrazana fa mahamenatr'olona. Iza indray izao izany vehivavy mahataratara anao izany? Any izy any e! Izany Anja izany ny anarany. I Anja? I Anja va? Iza moa ity i Anja? Le tovovavy maranidranitra kely iny ve izany? Humm, izy indrindra. Le misy tandra kely iny eo amin'ny orony? Eny wa. Le nidinidinihanao be izany tao am-piangonana nandritra ny fandraisana katekomenina? Hay tsikaritra koa izany. Kinan'ny jamba aza ve tsy hahiratra nahita ny fidiridirin'ny maso be anao nitsipalotra tany aminy e? Izay indray nareo. Tovovavy mbola mpianatry ny lycée ange iny ry Liva e! O ry mama a! Dia raha mpianatry ny lycée anefa dia maninona? Mbola kely ka! Raha misy ve iny tsy 17 taona? Ssss! Tsy ampahafirin'ny sipa kely efa niarahako koa izany ry mama a! Hum! Gadra amin'izany ity fa ataovy tsara. Tsy izany koa ve dia hampigadra e! Angaha sarotiny be ny dadany sy ny mamany? Kamboty reny izy iny e! Dia ie! Tena sarotiny be mihitsy ny dadany satria vavy tokana iny. Humm! Dia ahoana izany? Nefa izaho te hanambady azy. Ko raha tsy zanaka tsy tiana ny zanak'olona ko avelany hanaraka lehilahy lehibe tsy mikatona loha malemy ohatranao io. Ny ditra mila hamaky lanitra nefa zanak'anjely no tsiriritiny. Andray kosa ramama. Elao aloha ny toaka sy ny fitiavam-behivavy diso tafahoatra dia manatona mpiandry hanala ny devolin'ny ditranao. Fa raha tsy izany dia aza manantena hahazaka tovovavy tsara fitondran-tena ohatran'ireny. Iny tovovavy iny ihany ry mama ny fanalahidin'ny fahendreko a! Raha tianao tsy haditra intsony aho dia angatao ho vadiko aloha i Anja. Raha tsy izany dia aza manantena ny hiovako izany. Hum! Fa tena matotra ve ianao ity e? Fa mivazivazy nga ny fahitan'i mama. Masaka ve ny sakafo ary vato ry Anja? Ah, efa kely sisa ry dada. Ay. Ny variny efa vita fa manao saosin-daoka sisa. Saosin-daoka ka ny vary no asiana voatabia sy tongolo ry kala kely ty a. Oadray marina. Inona koa ary ty nataoko? Tena lasa tao anatin'ilay vary sosoa daholo ny voatabia sy tongolo vao notetehako teo. Afa-baraka. Fa inona mihitsy no mahazo anao ty e? Tato ato izay ianao a, ohatran'ny varimbariana izany. Tsisy mandeha amin'izay loha ny zavatra ataonao. Asaina mamafa trano, ny angady no raisin'ny tananao. Ansaina manasa vilia, ny borosin-damba no ampiasainao fa tsy éponge. Izao indray dia ny vary no asiana saosy fa tsy ny laoka ihinanana azy. Fa azon'ny inona kay ianao ty e? Sa mandrevirevy an'iza? Handrevy an'i Liva. Io indray izao inona indray izao mampifanipika anao ao? Mbola miresaka aminao ange anaka e. Azafady ry dada. Tena tsy ao mihitsy ny saiko. Fa lasa aiza? Tsy izany fa boda be ny lohako mieritreritra an'ilay fanadinana baka ho atao afaka iray volana. Dia izay no mahaverivery saina ahy io. Hum. Vary amin'anana izany atao dia atambaro ireo laoka sy vary ireo raha izany no izy. Dia antsoy aho rehefa vonona ny nahandronao e. Eny tompoko ô. Ah, oay, ah, saika adinoko tokoa. Hanam-bahiny tsika rahampitso a. Dia alamino tsara ny trano vao mivoaka ianao. Vahiny iza ry dada? Ah, havantsika ve? Ho avy hamangy antsika eo hono ry Madame Joby avy ery avara-tanàna. Dry. Fa haninona aty hono ry zareo ry dada? Ah, eh, mandrosoa dia mipetrapetraha ry zareo a. Mipetrapetraha fa aiza dia jorojoro tokony ambaravarana eo fotsiny e. Misaotra indrindra ry Dada Samy a. Ie. Handroso tokoa moa izany ko. Ie, eny ary. Eh, teritery ny trano fa miafiafy kely e. Eh, tsy malalaka sy ngeza ohatran'ny trano benareo eny avaratra iny ny tranonay aty ko. Eh, misaotra indrindra tompoko. I, i, i Liva moa ny anaran'i se? Eh, eny tompoko. Ay. Ah, fony mbola mpianatra ilay zalahy ity nitazako matetika tety an-tanàna tety fa vao nanomboka niasa dia tsy hitahita tsotry. Zao izy ity efa tovolahy mirijarija be. Tsy hitahita ny ankizy dia lehibe ry Dada Samy a. Ie. Aa firy taona tokoa moa izany se zao ry Levo? 24 taona tompoko. Ay, tena efa lehilahy lehibe a. Mipetraka eny Ivato moa se raha tsy diso aho e? Eny tompoko. Ah. Rehefa faran'ny herinandro any aho vao mody aty an-tanàna aty Lazaina. Ah. Tsy maintsy mipetraka eny amin'ilay tranonay eny Ivato aho satria eny Talatamaty no misy ny toeram-piasako e. Ah, mety izany ry se ty a. Ohatry, ah, lasa za ndray ty marina mampiresaka nefa nareo mianaka no mitady ako. Ah, ahoana hoa? Inona tokoa aloha ny anton-dianareo mianaka aty aminay aty e? Miala tsiny tokoa aloha ry Dada Samy raha manelingelina anao a. Ah. Misy dinika tian'ity zanako ity haroso anao mantsy hono e. Ah. Dia izay no nadodina anay haka aty. Raha ny sitrapony io aza dia efa tamin'ny alatsinainy nge izay dia efa taty saingy misy fotoana ny zavatra rehetra e. Sady tsika samy manana adidy daholo rehefa andavanandro. Marina izany. Ao tokoa ve aloha ilay zanakao vavy iny e? I Anja ve? Ie. Tsy ao izy fa lasa nanao cours any Anosy Avaratra any. Efa akaiky koa moa ny baka dia fa mpitaritarika mitady mpampanao cours any zareo mpiara-mianatra e. Fa misy ilanareo azy angaha? Ka tsy izany ry Dada Samy fa. Fa ahoana Ramatoa Sahoby? Teneno ry Liva a! Teneno re ry Mama fa aza ahilika aty amiko a! Teneno! Tsy izany hoa ry Dada Samy fa. Ay! Manam-pitiavana an'iny zanakao vavy iny manko ity zanako lahy ity dia mangataka azy ho ravaky ny tokantranony izy e! Inona tsara? Raiki-pitia amin'ilay zanakao vavy hoa Liva dia niteny tamiko izy hoe mba teneno Dada Samy fa te hampakatra ny zanany aho. Ise ve? Eh eh, izany tokoa ry Dadason, ay Dadabe ma mantsy e, eh Samy e. Hum. Ah. Zany adalan'ilay biriky lahy ty. Maika ery ny hangataka nefa ny anaran'ity ho rafozanina aza tsy hainy akory. Ah, tsoriko aminao fa tena tiako ny zanakao iny Dada. Eh, Dada Samy eh, Dada Samy mantsy e. Eh, tsy nitondra ny reniko hakaty aminao aho raha nieritreritra ny hisainga azy fotsiny. Humm! Mba fantatr'ise moa hoe firy taona iny zanako iny? Eh, tsy haiko tompoko. 18 taona latsaka dimy iny ry lekely a! Mbola mampigadra hein! Dia tadiaviny sy alaina vady sady e! Fantatro tsara izany ry Dada Samy a! Ka izany indrindra ange ny antony nirako aminao e! Mba tsy hananako tsiny raha tanteraka tokoa ny aminay. Dia ho rebirebeny sy amin'ny fitiavana izany ny zanako dia avy eo hanao kitoatoa ny fianarany? Aa ka! Raha ny amin'izay indray aloha Aza manahy ianao. Tsy hanakorontana ny sainy mihitsy ny antony itenenako an'izany. Ny hanampy azy hanatratra ny tanjona aza no tena ataoko. Ny angatahako fotsiny sady ho fanajako anao rainy dia ny hamitana ny vodiondrinay araka izay haingana. Mba hahafahanay miaraka am-pahalalahana re e! Andraso aloha e! Maika be nge se izany e! Hita hoa! Ilay olona angatahanao aza mbola tsy mahalala an'izao dinika izao akory ve nefa dia efa manesika vodiondry sahady ianao? Za indrindra mantsy tsy afaka ny hanapaka n'inon'inona ry se raha tsy miera amin-janako aho. Raha tiany se no tsy olana amiko izany fa raha hiborosy ny lohako ny tanjon'i se dia adinoy tsisy hatak'andro ny anja. Efa nilaozan'ny toetr'andro rahateo izany vady atolotra izany ary ny zanako tsy ajabako amin'izany na mpanakarena takin'inona aza ny lehilahy haka vady azy. Izay ny anao. Tena masiaka be kay ilay solambotabe ty. Aleo aloha izay mianaka hidinika dia ho hita eo izay atao avy eo e. Miandalana nareo raha tsy manan-kambara intsony. Mbola handeha hanondraka ny volonay any an-tsaha koa aho mantsy. Fa loza inona ary re ity lazainao ry dada e? Izany no teneniny taminao hoe maniry ny haka vady ahy izy? Izany re anaka, resaka tsy nisy nanalana izany lazaiko anao izany. Dia ianao ve no niresahany fa tsy za? Za koa aza mba gagako. Mety ianao mbola tsy ampy taona koa angamba dia izay no natahorany. Na izany aza e! Efa handray 18 taona afaka dimy volana ingahy fa tsy hoe zaza-boto akory e! Hum! Dia asa re! Hum! Fa tena mamely tampoka koa aloha ilay liva a! Fa ahoana retsy? Tsy mba manafosafo fa avy dia mikendry foko. Fotoana nangalangalarina fotsiny ange ry dada no nahafahany nitafa tamiko tamin'ilay indray hariva iry e! Dia izany ve dia ampy hampakarany ahy ho vady? Sao dia mba voa kely ara ny sain'iny bandy iny? Ho sahirana ihany ilay zalahy iny raha hanambady an'i kala kely ity. Fa maninona indray? Mody bonaika nefa may vava ratsy koa. Ka ahoana ny fanapahan-kevitrao fa miandry ange izany zareo e? Ka hum, za ry dada mbola tsy te hanambady a. Hum. Sady ianao koa moa neko amin'izay manambady e! Za aza eto bedinao foana aoko. Tsy avy dia iray trano ange nareo ry Anja fa vodiondry fotsiny aloha no atao raha manaiky ianao e! Za kosa aloha tsy hanaiky anareo tokantrano izany raha tsy feno taona tsara ianao ary tafitanao hatramin'ny farany ny fianaranao a! Eny e! Fa tsy mazoto amin'izany aho a! Na tiako aza ilay fa ohatran'ny matahotra sao dia mbola tsy zakan'ny saiko izany resa-pitiavana izany. Fa tianao ihany izany izy ny dikany? Humm, eny e! Bandy manana endrika ohatran'ireny kosa ve hozy izy dada dia tsy hahatara? Hay moa izany izy io! Saingy izany tsy midika f'efa vonona aho. Eny e, tsy manery anao koa ange anaka e. Safidinao ihany io an, ary izay tapaka ao an, dia ekeko. Aza matahotra fa tsy handrisika anao ny amin'izany aho rehefa tsy sitraponao. Izany an! Dia izay ny vaovao farany ry Liva. Nandalo taty an-trano izy mianaka tamin'ny maraina dia izay no nambarany. Arahabaina izany fa tafaray ny tia sy ny manina ko. Tena faly be aho ry mama. Tena faly aho. Oee! Ee, aza mihorakoraka fa marenina ny sofiko. Ary amboary ihany ny fo sao tapaka lalan-drivotra alohan'ny fotoana eo a! Ny fanomanana ny vodiondrinareo siansa izany izao ny vaindohan-draharaha manaraka. Poinsa be izany e! Tonga dia ataovy ny devis ry mama fa za no miantoka ny fandaniana rehetra. Dia teneno izy mianaka tsy hamoamoaka vola izany amin'io vodiondry io fa za ny andoha. Eny ary. Fa nisy zavatra nambaran'i Dada Samy tokoa ry Liva a! Aleo rehefa tonga aty lazaina ianao amin'ny sabotsy vao miresaka an'izay tsika ka. Fa resaka inona ry mama? Momba ny fiarahanareo roa kely fa inona indray e? Zavatra ratsy sa zavatra tsara? Miankina amin'ny fandraisanao azy ihany aloha ny mahatsara na maharatsy azy e. Tonga dia causeure angaha fa aza ela be a! Tsy mahandry an'izany sabotsy izany aho. Hum. Teneno aho fa nareo koa tsy. Nanizingizina mafy Dada Samy fa tsy mahazo miray trano nareo roa raha tsy feno taona i Anja ary vita tanteraka ny fianarany. Maninona tsara? Mampiomehy be koa izany fikan'i Dada Sam izany. Tsa! Aiza koa no misy hoe mpivady vita vodiondry dia tsy hiaraka hatory. Dia atao haingon'ny maso fotsiny izany kialakely iny rehefa vita ny raharaha. Hum! Tsy fon'i Lery mihitsy izany ilay zanany vavy raha izany. Sipa efa ho 18 taona dia mbola mahasarotiny. Fa angaha hono ny zanany azony hovadiana? Ah, mifankatiava tsara rankizy a. Dia mahaiza mifanaja raha tianareo hateza ny fiarahanareo. Misaotra Dada. Misaotra Dadan'i Anja. Vao ny dingana voalohany izay no vita fa mbola vesabesatra kokoa manaraka. Izay indrindra e. Dia tsy namelan'i Liva mihitsy mantsy raha tsy voaomana tanatin'ny 30 andro iny vodiondry iny a! Nefa i Anja mbomiroroa saina amin'ny fanomanana ny bac. Fa angaha moa dia nisy fikarakarana be teo e? Sady rehefa misy koa ange ny vola tsy manahirana izany ry mamy e! Sady tiako i Anja no tsy hitako izay mbola endrasana e! Tsy efa porofom-pitiavana be aza ve izao nataoko azy izao e? Mba sady fanajako ny ray niteraka azy. Humm, na izany aza, tandremo sao varimbarian'ny fitiavana dia atao ambin-javatra ny fianarana ry Anja a! Mila miezaka tsara ianao mba ho afaka bacc amin'ity taona ity dia manohy ny fianarana eny Ankatso indray avy eo. Eny re ry Dada a! Aza matahotra ianao fa amiko dia ny fianarana ny ambony indrindra noho ny zavatra rehetra. Tena marina mihitsy izany anaka a! Dia mahaiza mitondra tena tsara a! Aza maika niditra lalina fa ny kilalao mbola ho ela. Hum! Matoky an'i Sehany amin'izay ry Liva a! Eny Rapapa anie e! Voaray ny teninao. Voaray tokoa moa. Ah, Raliva marina. Zao indray nareo vao tonga ato am-piasana ah. Ray volana be zao ve rangahy nareo no tsy hita le ty e. Dia ahoana letsy Rafetra? Nikarakara raharaha letsy dia naka congé lavalava. Sady mba araraotina koa ny fananana solde be da be fa toy ny nangonina fotsiny ao e. Eny hoa e! Naresaka mihitsy izao vodiondronareo tamin'ny sabotsy izao a! Arahabaina tokoa aloha nahavita dingana ralina a! Eh! Dia aza atao ela ny mariazy fa maika hanao fety izay a! Misaotra letsy e! Dia manarako ny dianay elah e! Inona ary letsy ny dian'lah arahako eo a? Ny fofony aza mbola tsy misy ko. Dia ahoana tokoa aloha izany ny amin'ny laingo e? Maninona laingo? Fa tsy iny ve ny ankizinareo tato am-piasana tato e? Sst, tantara efa tonta letsy ireny e. Raha tsy bandy tsy misy ifaharana sipa ataon'ny olona fila tsy mahita ireny dia hovadiana. Hay, tena le fofom-batiko lesy ty miantso ty e. Allô? Allô chérie? Tsy henoko mihitsy ndry fa tapatapaka be. Ahoana? Hidina any ambany vetivety aho Rafetra fa ohatran'ny tsy misy réseau mihitsy ato a. Ok letsy e! Aza ela alina fa be asa be ato a! Sira. Efa tonga angaha livateur Fetra? Ah! Laingo. Ny miarahaba moa tsy vita dia fanontaniana sahady no asesika eo ko. Ka efa tonga ve hoa Liva sa tsia? Aza dia be filirina eo koa ity ianao ity. Efa tonga re izy fa lasa nandray antso any ambany any a. Hum! Ary toa tsy hitako ny nivoahany teo. Ka izy tetsy amin'ny varavarana ilany tetsy no nivoaka nefa ianao teto amin'ity iray ity no niditra. Dia izay no tsy nifankahitanareo teo. Hay! Aleo ary andeha jereko any ambany any izany aloha. Eny ary e! Eny akia malala a! Vitao tsara aloha ny fanadinana dia tandremo sao dia varimbariana a! Asabotsy maraina ao aoriana amin'ny baka maka ndry any an-tranonareo dia ho entiko any amin'ilay tranoko eny Ivato ndry. Eny ho'a. Izay akia ry Anja fa ndeha hiasa vetivety e! Bonne journée malalako. Mouah! Dia endrey tsara. Ein, bon sens ndry. Bisous! Je t'aime aussi. Laingo, efa ela angaha ianao no nijoro teo an-tohatra teo? Efa ela be mihitsy aho no teto ka. Mamy loatra ny resakao sy ny malalanao dia naleoko aloha tsy nanako taba. Hay moa izany dia efa nisy sipa nikolokoloana mangina tany ambadika tany dia tsy natao ho fantatro raha tsy efa vita ny vodiondry an! Dia maninona anefa e? Hein? Fa ianao moa no iza no tokony hanaovako tatitra ny fiainako any ivelany any? Hein? Fa tena tsy misy dikany aminao mihitsy izany ny fiarahantsika hatramin'izay? Fiarahantsika ahoana e? Fa iza niteny taminao fa miaraka isika? Tsy miaraka isika ko inona no anambatambazanao ahy hatory any aminao foana rehefa manimanina indray ianao? He ary izany izy e rehefa manimaninako. Ianao no te hanantena sady efa lasa koa rangahy izany e! Fahafinaretana mandalo ireny fa tsy natao hitoetra mandrakizay. Hum! Ty vavanao e! Ahilikilikao fotsiny aho izany rehefa vita izay nilanao ahy an! Hein! Ianao no te hanome ranona a! Poketra misokatra ve tsy hafaingan-tanana fa hadalanao no tsy te hanidy azy? Mibanaka tsy. Tena jilamboto tsy fatao ianao mihitsy ity! Ie! Mba ianao ekarako fa maika hamita ny asako koa aho e! Salantapy. Lasalasa-borona ange izany zanako izany e! Nga ianao io tsy mba nalazo vita baka miaraka amin'ny ankizy? Lasa nisoavin'ny merina any daholo ange ny namanao e! Sao mazoto amin'izany ary Dada a! Maninona? Aleo ny ankizy handeha rehefa te handeha. Sady izaho sy Liva efa hivoaka rahampitso dia aleo aho mba hitsotsotra androany hanala havizanana. Tana ry matoa fa aleo tohizako ny raharaha raha vizana ianao e! Makà aina tsara fa henjana ireny fifohazana tamin'ny 3 maraina nandritra ny andro fanadinana ireny. Ho tohizan'i Dada izany ity sasaly ity e! Eny ho'a, ndana matory fa toaka eo. Eny aroko. Fa hono koa aloha ry Dada? Ahoana izay anaka? Mahazo mijanona any amin'ny Live eny Ivato marina ve rahampitso sabotsy dia lahady maraina miverina mody aty Lazaina? Fa n'inona hijanona any ianao? Ka hozy Liva hoe. Azon'ny izy ry Anja a! Marina fa efa vita vodiondry ianao sy Liva, saingy efa nifanaraka isika teto a! Tadidinao tsara angamba? Nifanaraka tamin'ny inona moa? Tsy mbola vadin'ny ara-dalàna ianao ka ho azony entina resy irery kala kely a! Mbola azony atao tsara ny manolo anao rehefa mahatsatso ianao ka mahaiza mipetraka. Tsotra ny teniko a! Raha mbola tsy tanteraka amin'ny mariazinareo dia aza manantena ny hatoritory any izany na hisy tsunami aza. Mazava? Dia, dia. Tsisy dia. Fanajana ny tenanao no teneniko an'izany. Aza manome vahana ny fakam-panahy sao vovo hanenina. Dia, dia ahoana izany ny ataoko? Mody ianao izany rehefa hariva ny androko. Izany ve dia sarotra be? Fiara angaha no tsy ananany hanaterany anao? Hatory any aho, hatory any. Hum, tsy fantatrao marina izany atao hoe lohan-dahilahy. Dia ahoana ry Anja? Tian-dry ve ity tranoko ity? Ie, tsara be. Ohatran'ny tranom-bazaha ny tranonao. Maty honina be. Zany lova navelan'ny tompokolahy dadanay ho ahy ity ry chérie a. Ary vao haingana izy ity no navaozina. Dia izao hitan-dry mijajika be izao. Ah. Ka zao a, raha tian-dry dia aty Ivato isika roa mipetraka rehefa vita ny mariazy. Mety amiko foana rehefa eo anilanao Raliva. Zany e! Tiako ange ianao ty ry Anjy e! Tiako tena tiako. Ary aza misakorokoroka moa na izany aza e! Tsy mampahazo aina mihitsy ny zavatra ataonao. Azafady ary e! Eo ary fa tsy hikasikasika intsony aho. Sady ajanony amin'izay koa ny toaka io ka! Jereo anie ianao raha tsy efa mivembena be e! Mbola anaty trano lazaina ange ianao ry Liva e! Zikory, aiza ary aho izay mivembena eo? Io aza saika ampiako fa kely loatra ko. Dia lasa mankarary an-doha fotsiny. Ary ny ka tsy mba hanandrana kely. Haa! Chut! Te hisotro ianao dia misotroa fa aza mampianatra hisotro an'ireny rano maloto ireny. Fofony fotsiny aza makan-doha maika fa hampiditra azy ato am-bavako ato. Ary ianao io ange ry Liva tsy noheveriko ho tia toaka be ohatran'izao e! Androany fotsiny akia ry Malala fa sisan'andro a! Vavanoaro zaza ity fahatongavan-dry voalohany aty an-tranoko ity fotsiny aho dia dia izay no mahatonga mba mirevy kely. Ah, mahafatifaty ange ity fofombadiko ity e! Aza misakorokoroka hoa ianao fa tsy tiako. Sarotra tenenina. Very ty e. Fa nareo koa rangaha ohatran'ny mareraka be a. Ary aoka izay ho ahy io toaka io dia atero any amin'i dada koa fa alina ihany ny andro. Liva, fa vilinao aiza indray ity fiara? Fa tsy hoe hody ve tsika? Mivoaka aiza izao ity kirihatr'ala be ity? Tena tsy lalana mody any lazaina ange io e! Fa inona no mamaky an-dry e? Andao aloha haka rivodrivotra ato anaty ala ato dia avy eo ry ateriko mody. Haka rivotra ahoana indray ary fa andao hody hoa fa ala ny andro. Calme fotsiny akia dia arao le rythme a. Ary aleo aloha asiana mozika kely fa mangingina be izany. Manatona amin'izay ety akaikiko ety chérie a. Alao ireny akanjo manavesatra an-dry ireny dia avia. Esory ny tananao fa aza mikasikasika. Fa inona ity? Tsy menatra akory ianao manatsofoka ny tananao aty an-damosiko aty. Aza masiaka akia ny kely a. Fofombadin-dry ange ahy e, sao dia anodinin-dry ary izany. Dia mialà tany ianao an fa aza manao an'izay mahasosotra. Nareo rangahy mipetraha tsara. Fa inona ary no tadiavin-dry e? Hein? Tsy efa porofo mivainga amin'ny fitiavako an-dry nga ny fahavitan'ny vodiondrintsika. Dia mbola inona indray ilay mampiahiahy an-dry? Hein? Tiako ange akia-ndry ry Anjy e! Tsy ho reraka mihitsy ny vavako mamerina an'izany. Saingy aza ampijaliana kosa ilay bandy na izany aza. Tsy midika inona izay vodiondry ry Liva a! Tsy mampivady antsika ara-panjakana izany. Vita soratra eny amin'ny firaisana isika vao iray mandrakizay. Hay kosa! Fa hatreto aloha dia fofombadinao fotsiny ihany akafem-pero ihany ny fihetsikao amiko. Izay izany no tena vavan-dry? Ie, izay no safidiko sady fanajako ny tenako. Raha tia ahy ianao a, dia mahandry. Fa matoa ianao mbola misisika dia tsy tia ahy fa mitsiriritra fotsiny. Ka raha tsy paisako hangetaheta ambony lakana foana eto. Fa mopera angaha ny fiheveranao ahy ka hahazaka an'izany? Asa! Mivantany rangahy ianao fa manirikiry e! Maninona? Mivaha malaky ny fiarako aho ianao fa mandany lasantsy fotsiny. Marenina ve ianao e? Mivoaha hoa ianao. Liva. Mivoaha ry anona fa maika hody ah. Liva, dia avelanao irery eto amin'ny maizimaizina eto kosa ve aho? Ka izay no tadiavinao ka. Dia raha firavirain'ny jiolahimboto aty anaty ala aty aho dia mba ahoana? Tsy raharahako e! Rehefa tsoahana ihany dia aleo any zalahy. Aza avelanao irery eto kosa ry Liva a! Ianao ve adala e? Veloma ianao e! Adios partenaire! Tena tsisy olona mivezivezy mety ato izany. Sa tsisy andrin-jiro mirehitra na dia iray aza? Dia aiza ho aiza eto amin'ity ala sapin ity ary ilay lalan-kely mivoaka ny arabe teo? Ity sampanana ity izao mankaiza? Dia ity mankaiza? Ary ity fahatelo ity koa mankaiza? Tena very aho marina. Maninona koa ary Liva manao sangy ratsy amiko ohatran'izao e? Tena mampatahotra koa rangahy ity lalana ity ka. Rakotra ala mikitroka ny sisiny havia sy havanana. Sady tsy misy tamingan'olona mandalo na ny aza. Ha! Aty ve izao tsy misy mpamosavy? Tahaka izay tary amin'ny arabe tary ihany ny lalako fa tsy nanivaka taty ka. Oay e! Ary misy olona ange ry aloha ry izany e! Inona koa no mampitangolingolika an'io eo ambody sapin eo? Draso hoe e! Ah! Vehivavy izany sa lehilahy e? Andraso, toa vehivavy ka. Ny volony aza lava be ko. Ah! Aza hitako karaha nenitoa. Soavaliny io aty elah androany ry Fetra. Ah! Nefa mpamosavy dia kanjo fa tsy miboridana. Andraso mihitsy aloha anatonako eny rangahy. Andraso. Dia voninina ihany ity tapa-biriky be ity. Vao mitapitapy eo tonga dia zerako amin'ity. Tsy ananako antra mihitsy. Eh! Azafady hoe fa maninona eto kay ianao azafady? Vonjeo aho ramose fa very aho. Very? Fa very ahoana? Narian'olona taty an'ala dia tsy mahita ny lalana mody. Mba vonjeo re tompoko fa na ariary aza ange tsy tsisy aty am-paosiko e. Izany ve? Fa aiza ianao no mipetraka? Any Lazaina. Dry, any Lazaina ve ianao no mipetraka dia tonga aty an-kodahoda be aty e? Aa, andraso, mitonia aloha ianao dia fafao ny ranomasonao. Miangavy re ramose mba atero any Lazaina a! Lelafiko ny faladianao. Fetra aloha no anarako fa tsy ramose izany e! Vao 25 taona kosa ve dia ho ataonao hoe ramose sahady? Ee, ary aza mitomany intsony hoa! Simba ange le endrikao tsara tarehy mahafatifaty e! Iza tokoa aloha no anaranao raha tsy mahadiso e? I Anja. Faly mahafantatra an'i Anja. Ndao ary aloha ianao entiko mivoaka an'ity ala sapin ity e! Rehefa tafavoaka ery an'arabe tsika dia manakana taxi mody makany aminareo. Tsy maintsy tongako any an-tranonareo ianao anio alina fa aza manahy. Izany an! Ary aza mifokofoko ohatran'io intsony moa e! Mbola. Mbola mamerina fisaorana anao aho Fetra nanatitra taty aminay a. Raha tsy nisy anao angamba dia maty any antsika sy ny tahotra tany a. Tsy misy isaorana ho any amin'izany e. Rehefa tonga aty aminareo ianao dia izay no zava-dehibe amiko. Tandremo fotsiny amin'ny manaraka tsy hijanona alina aty anaty ala sapin aty fa i Fetra ange ka tsy ho eo foana hanampy anao e. Ianao koa. Eto angamba ny ala re a. Efa ry tazan-javatra mirehitra jiro ry mantsy ny tranonay. Tsy maninona fa aleo ho vitaiko dian-tongotra amin'izay ny lalana sisa. Ae, ajanony eto izany sôfera a. Ary mijere lalana tsara sao voafingan'ny bozaka ao amin'ny maizimaizina ao a. Velomy Anja. Velomy Fetra. Bonsoir Dada. Manahoana ny zanako? Dia atao taraiky ry tony e. Fa maninona ny alina be vao nody? Fitohanana be tany an-dalana taniko. Hum. Ary nankaiza i Liva angaha izy tsy nanatitra anao? Nanatitra izy ka fa. Tonga dia lasa ve fa tsy nandroso? Mbola maika be hono izy dia tsy afaka nivily. Hay! Ary avy nitomany angaha ianao izany? Hum. Bongo be mantsy ny masonao roa. Izany ve? Hum. Ditsoka fotsiny io ry Dada fa tsy avy nitomany izany aho. Fa angaha mena be mihitsy? Eh! Raha tsy izany ve hanontany? Hum! Sady ohatran'ny tsy faly izany mihitsy ange ianao e! Angaha tsy nahafinaritra ny fiarahana tamin'i Liva? Nahafinaritra ka! Tena tsara be! Izany an! Dia inona avy no nataonareo roa tany? Nijery télé dia nisotro jus dia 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 inona koa moa? Ah! Nitsangantsangana tany anaty ala. Ary hitako ny akanjonao feno volo tsapaiko. Hay izany mbola nanitady tany anaty ala tany nareo? Ah! Inona no mahatataitra anao e? Sahala amin'ireny nanafin-javatra ireny rangahy nareo ko. Soloy ireny akanjo eny an-koditra ireny dia ndana misasa fa efa sakafo tsika. Ok dada. Mifona aminao aloha ry dada fa tsy afaka hilaza aminao ny tena zava-nisy marina. Tsy sitrako raha noho ny amiko ny hampiady anareo sy Liva. Mba nanahoana ary izay i Anja? Hatramin'ilay alina iray nahitako azy tany Analasapin iny dia lasa any aminy foana ny eritreritro. Za koa moa tamin'iny tsy mba nahalala naka ny laharan'ny finday-ny akory fa dia variana nanambitamby azy fotsiny. Tsotra izany ratovovavy a! Maha-te ho tia ery. Lasa amborona indray ny bandy ankama a! Ah, hay ve lah? Ajanony amin'izay lesy io asa ataon'lah io fa efa ora firavana ange izao e! Hay ve efa midimy sahady izao e? Efa mihoatra ary ko! Tena mandeha lesy izany lery izany. Ampirina an'ireto antontan-taratasy ireto vetivety aho lesy dia ho avy e! Elah marina angaha tonga dia hody sa mbola misy pro? Eh, ohatran'ny mbola hiodina kely aho lesy Rafetra eh. Saika hiara-hody amiko angaha elah? Ie, ny moto-ako mantsy lesy mbola ampanamboarina any amin'ny garage dia rahampitso maraina vao azo alaina any. Dia saika hoe. Tena miala tsiny mihitsy e. Tsy hoe manary an'lah fa mbola misy alehako. Mandehana rangaha aloha bis e. Fa hiaraka amin'ny ankizy angaha lahy? Ah, eny e. Andao amin'izay lesy chérie fa taraiky be tsika. Ho avy akia malala. Zay letsy fa mazotoa elah. Sûr e. Haingakaingana ho ary chérie a. Tsy nanontany. voafombomba mihitsy Liva efa ho herinandro izay. Na message iray aza ve rangahy tsy nalefany nefa dia navelany irery tany Ikodahoda tany aho tamin'ny fihaonanay farany. Dia mandry ve ny sainy taorianan'ireny zavatra niseho ireny e? Sa dia tena tsy misy firaharahiana ahy mihitsy na maty aho na velona? Hum, raha ireny zavatra nataony tamiko ireny aloha no fantatr'i Dada dia angamba voatomboky ny angady iny vao mandingana an'io tokonam-baravaranay io. Miala nenina hiantso azy an-telefaonina aho rangahy a! Raha mbola tsy mandray ahy izy dia ho eny Ivato aho rahampitso vao maraina fa tsy handeha hivavaka. Nen'ora latsaka dimy. Tena tonga maraina be aho. Tsy mbola matory ve izay ilay be loha be iny? Ny vavahadiny aza ity mbola amidy cadenas avy any anatiny. Andraso ampanenoana ny sonnerie. Oadray, tena maty koa ity. Humm, mahakamo koa rangahy izany ah. Izy nefa antsoina tsy mamaly. Sa andefasana message ve? Aleo marina sms ny alefa e! Chérie ô, mba vohay kely ny vavahady fa ato ivelany ato aho. Bisous. Zay. Ho ato amin'ny liva angaha mademoiselle? Ah ah! Oay marina! I Anja? Manao ahoana i Anja? Fa iza moa ianao azafady raha tsy mahadiso? Andray! Vao tamin'ny herinandro ve tsika nihaona dia adinonao sahady a? Hum, tena tsy tsaroako an! Le nanatitra anao indray alina tany Lazaina re e! Andraso esoriko ity casque moto ity dia ho hitanao tsara ny endriko. Zay. Fetra? I Fetra ve? Izy indrindra akia a! Faly be aho mahita an-dry. Tsy nampoiziko hifanena amin-dry aty mihitsy aho androany. Tena faly aho, marina e! Mba be filaza koa ianao. Ka marina izany ko! Fa maninona aty aloha Fetra e? Mitady an'ilay bandy mipetraka ato akia. Asa izao na ato ilay zalahy iny na lasa any ambanivohitra fa tsy tratra antso mihitsy lery rehefa antsoina. Tsy any ambanivohitra izany ary iziko. Ny tokony omaly izay no nihaona raha tany izy. Ah! Fa hono hoa, inona ao aloha Liva raha tsy mahadiso e? Fofombadiko izy. Fa ahoana? Ah! Ianao ve ilay hoe fofombady Liva avy any Lazaina? Ie, toa gaga be ianao. Eny indray ny tsy nampoiziko marina. Dia i Liva mihitsy ve? Eh! Marary angaha Fetra ny manjombona vetivety teo? Ah, hum, ah, angaha tsy, tsy, tsy marary aho ka. Salama be ary ako. Hum, oay, io fa misy mamoha avy any anatiny ilay vavahady. Hitany angamba ilay message nalefako teo. Andriamanitro ô! Liva! Hiantsa. Fa maninona aty Ivato aty ndry? Za ndray ve ny anontaniana? Nefa za no tokony hanontany anao hoe iza io vehivavy sakelehanao io? Fa iza koa tony sipa mitsolatsolana manakorotan'olona vao maraina itony e? Fa io izy ry Liva? Dia sahanao ve ry Liva no namitaka ahy nefa vao oviana no vita ny vodiondrintsika? Ah! Anty izany ilay hoe tambin'ny vohibavy nalainao ho fofombady an? Laingo koa. Mangina ianao ka. Marina izy ity tsy mbola zaza maroroka. Amin'izay ny fiakanjony ohatran'ireny fiakanjon'ny mpanampinay ao an-trano ireny. Dia ikala ratsy io ve izany no saika hatakalonao ahy ry Liva? Mangina hoa ianao. Tsy rariny kosa izao ataonao ahy izao. Fa inona loatra ny ratsy nataoko anao no dia rafesinao amin'io vehivavy io aho? Ka ianao ange ry Anja mampifilafila loatra e. Aiza any tsy hitady any an-kafa rehefa tsy omenao? Tsy. mataho-tody rangahy ianao a! Tsy mba neritreretinao akory ny adi-tsaiko sy naheno vaovao momba anao nandritra an'izay herinandro izay. Tsy vanona ianao e! Tena tsy vanona! Oadray! Ary toa faingan-tanana be ity! Hita mihitsy kala kely ity hoe mivoaka avy any anaty ala avy any. Misory ndry teo fa za darodaroan-dry ohatr'izany ny sipako an! Malalà tsy tiany ity fa za chauve ohatr'iny ity. Miala tany ry ty a! Kay! Tena rohy tokoa amin'ity ny volony ity an! An! Mitady! Ataoko ratsy eto io tarehan'ity io androany. Andriamanitra ô, tena mamono be ity. Ka ahoana? Mbola mitady? Mbola mitady ve hoa tena? An? Ok re ry zareo a! Ravina. Ok fa marary. Inona ary ity ataonareo e? Lasa any anaty masoko ny otananao. Zany rehefa te hitsangana ho ravivavin'ny laingo ry le tambahoax ity a! Tsy mahavita mimiratra intsony ny ila masoko. Kay. Ka ahoana e? Mbola sahy ve ndry e? An? Ka. Mbola sahy ve hoa? Tsy hiady aminao aho ka. Aza atositosika ohatran'izao aho hoa ka. Mba aoka re izay ry laingo fa olona tsy mamaly anao ve no mbola hitsikitsihanao lava eo e? Jereo ange ny tarehiny raha tsy mangana be ny fialahanao teo e. Ka mampasiaka tsinona ka tsy ho ataoko? Raha liva ny tsy aritrao dia foko anao io. Tsy mila an'io tsony koa aho. Aleoko tsy misy tsy izay hampijaly tena amin'ny lehilahy fake amboto. Echee e! Marary fo angaha hono ny rafiko izany e! An? Tsy ahoanao izany e! Ndry ry Tony e! Ary lasa amin'izay koa mandeha any fa tsy be ranomaso eo e! Sipa tsy mahazaka fiainana tsy. Lasa koa aho. Manitiavanareo ny alaheloko. I Anja! I Anja andraso aloha e! Fa ho aiza ary ndry e? Ee! Avelao izy rangaha handeha any amin'izay hahafaty azy any fa aza be fangorahana eo koa ianao a! Dia hanenjika an'i Anja fa avelako eto ireto ka. I Anja, i Anja, mijanona aloha e. Mbaiko a! Miakara fa ateriko any aminareo indray ndry. Aa, hitako ny lalana mody fa tsy mila mpanatitra. Ndao moa e. Tsy mila aho a! Fa, fa maninona ary izany i Désir-ndry e? Olon-kafa any kosa ve akia no mandratra ndry dia za no atositosiky ndry ohatr'izany a! Miakara hoa fa ateriko ndry. A! Tia mikasika ndry. Dia ndao andeha. Ah, andraso, ty anaovy ty blouson cuir-ako ty aloha. Amin'izay ndry tsy hidiran'ny rivotra rehefa eny ambony moto. Tena tsy rariny kosa izao e! Fa maninona ny zanako no kasitanana? Ah, lamina ianao ry dadan'i Anja aloha. Zao kosa ve ry se dia mba mety a? Ny masony mivonto, ny tarehiny rapa, ny volony miringitra, sahala amin'ireny notolomin'ny alika ireny. Ah, milamina hoa ianao fa aza dia misendoatra be toy io e. Fa tsy mahavaha olana ange ny hafanam-po be diso tafahoatra e. Tsy manaiky an'izao ary se a! Sao dia izao ihany aho dia ho eny amin'i Madame Sahoby, ko raha tsy zanaka tsy tiana ny zanako no rafisina sy anaovana lohan-demony. Bonjour mama. Ein, ato an-trano aho fa ahoana? Fa inona ity hadalana nataonao ry Liva? Nataonao inona tany Ivato tany kay le zanak'olona no mivonto be ny masony? Nataoko inona e? Dia zanak'olona iza? Aza mody adala eo ianao an! Vao eo Dada Sam no tonga tato amiko. Avy tany aminao hono i Anja androany maraina dia nahita anao niaraka tamin'izany tovovavy izany. Ranomaso tsy vita ny azy ao fa hoe nifitahana hono. Fa ahoana ry Liva a? Ahoana ahoana fa efa zay zany ko inona indray? E tsy hitako hoe inona no itenenana mihoatra an'izay. Ilainy koa rangah no tena tiako satria mahavita ny sitrapoko ô! Mazava angamba izay fa tsy mila hitarina be. Aza manala baraka mpiara-belona ianao ry Liva a! Tendriny ery ianao manao vodiondry nefa izao dia hiala sahady? Mba misia saina fa aza mihevi-tena ho zaza miala sakana foana. Raha manin maninona any iny zanak'olona iny a! Dia maninona? Dia tsy miala aminao aho. Lehilahy lehibe maty eritreritra. Vita ve ny sermon nanao fa maika hijery film ah? Vita e! Tsy mahateny anao tsony koa aho fa ataovy izay sitraponao. Manafintohana. Efa matory nga i Anja? Miverena ary dia ity ny sakafo harivanao e. Mihinana kely aloha fa efa roa andro ange ianao tsy nandrapaka na dia rano rosotra aza e. Aoka izao foana ry Dada. Mihidy be ny vavoniko dia maraina be ihany hisakafo. Mihinana kely hoa. Harary eo ange e. Izay fatin-dahilahy tsisy fotony iny ve ny hampamoy fo anao tahaka an'izao? Tsy matelina aho a! Ny lohako koa aza izany marary be. Sao dia tokony hanatona dokotera ary tsika e? Sao dia aretina hafa mihitsy no mahazo anao dia mila fitsaboana haingana. Aretina tsy hitan'ny dokotera no mahazo ahy ry Dada. I Anja. Ary na ho tsaboina aza tsy sitram-panafody. Avelao foana aho eto fa izay helingelenina. Rehefa afaka ny alaheloko tsy maintsy hitraka ihany aho. Eny ary e. Apetrako eto ambony latabatra eto ihany ity sakafonao ity an. Dia mihinàna hoa na dia kely ihany aza alohan'ny hatory. Ho sahirana ange ary maninona ato ianao e. Teny e, ho hita eo izany. Mazotoa izany zanako izany dia tafandre mandry ihany koa an. Raha misy ilàna ho ahy dia ao ny efitranoko ao ihany aho. Mody ry dadan'i Anja a! Ty, fa tsy ilay tovolahy nanatitra an'i Anja tamin'ny moto-ny andro ry ve ty e? Mody e! Tena izy mihitsy io. Ato ihany ve nareo mianaka izay e? Ie, ho avy ry se a! Vetivety fa hamoa trano aho e! Salama dadan'i Anja. Manahoana ianao? I Fetra moa raha tsy diso aho e? Izy indrindra. Tsy diso ianao ka. Mandroso hatrany se dia petrapetraha. Misaotra indrindra tompoko. Ka inona hono ny vaovao nety niseho anay nandritra izay fotoana lava be izay? Tsy misy n'inon'inona dadan'i Anja. Mba nahazo congé kely fotsiny aho dia nanararaotra mamangy anareo e. Ie, ka ao ve i Anja izay? Ah, tsy ao izy ah. Lasa niaraka amin'ny namany any am-pianarana ihany izy fa hoe toa hoe hivaly androany hono ny baka. Izany e? Asa na efa hiverina izy na... Efa elaela ihany mantsy no nialany teto izay. Dada! Dada! Iny ianao fa saro-pisaina. Fa ino ty mahasempontsempotra anao e? Sahala an'ireny nenjehin'ny omby masiaka ireny rangahy nareo fa misy inona? Dada, afaka baka? An? Afaka baka aho a! Sady mention bien! Zany ve anaka? Ah, ndray zany hafaliako ny marina. Afaka baka ry zanako ry lekely a! Misaotra anao Andriamanitra. Na dia tsy zarizary aza izay dia tsy nataonay diso anjara fifaliana. Arahabaina izany sombinaiko izany. Ny tompo fahaizana dia ndry tsara hatrany a! Humm. Misaotra Dada. Arahabaina akia i Anja. Tokony arroser izany fahasoavana be izany fa tsy avela handalo fotsiny a! Fa maninona aty aminay tokoa aloha ianao e? Toa tonga tsy nampilaza mantsy ko. Manimanina anao akia aho. Humm, tsy mahafaly an-dry nga ny fahatongavako? Zo, faly be ary ako. Za koa faly be mahita an-dry. Andao tsika sy ndry aloha hiaraka eny Sabotsy Namehana eny hividy jus sy tsakitsaky e. Ndao ary e. Fa. tsika ry Liva raha mba mivady amin'izay a! Fa inona anefa no mamaika an'ilay haingo amin'izany e? Hum? Ka tokony mba hiroso amin'izay kosa isika ko! Aiza ve dia hanao tokantrano maso foana? Fa misy maharatsy an'izao nga ka? Hum? Ataoko ity efa miray trano foana isika na mivady na tsy mivady. Io maimay hanambady io foana anefa avy eo misaraka ihany. Fa mbola mieritreritra ny hisaraka amiko angaha hono izato izy? Hitako ny toa malaina tanteraka mihitsy manko hanao mariazy. Nenao kosa. Mbola tsy vonona fotsiny re aho fa tsy misy an'izany e. Hay! Dia andrasana hiseho izany ity kiboko ity vao hanapa-kevitra ny hankavady ahy ianao? Dre! Hein! Fa angaha ity bevohoka? Ieko! Efa handray roa volana izao ny kiboko. O ry laingo a! Maninona raha mitandrina fa tsy mitoe-jaza fahatany ohatran'izany e? Hein! Ity vavy e! Anao ianao tsy mahalala matiko rehefa mipetraka ny zaza vao hoe tsy mitandrina tsy mitandrina. Ka hita fa zaniko. Ary sao dia mba tsy za kosa ary ny rain'io zaza io fa mety hoe hamandrika fotsiny ianao. Aza dia miteniteny foana ry anona a! Nisy lehilahy niaraka tamiko ankoatra anao angaha teo? Sa tianao ny hanaterako ny zaza any amin'ny reninao any rehefa teraka? Eh eh, calme aloha ianao fa aza misafoaka be ohatran'io e! Mba fanontaniana fotsiny ny ahy. Sao za no asainao miantoka ny lamban-jaza nefa bandy hafa no nanorotoro azoko. Hush! Try ny olona adala tsy. Dia efa samia mikarakara ny taratasiny ary fa hiroso amin'ny fisoratam-panambadiana isika e. Angaha koa moa misy azo atao ankoatran'izay? Ramatoa Sahoby. Dada Sam! Ela izany! Ieka. Fa avy taiza no mavesatra entana? Avy namonjy tsena teny Talata Volonondry tany re reniny ah. Talata mantsy ny andro dia nanararaotra nivarotra akoho amam-borona tany aho. Ireto anaty garaba ireto izao no sisa tsy lafoko. Izany? Mahavatra kosa ianao ko. Tsy hita fefy izay ilay fiainana e. Eh, ka inona no maresaka any aminareo any? Nga tsy efa renao ny vaovao e? Hoe ahoana? Vita soratra tamin'ny sabotsy lasa teo ange Liva sy ilay tovovavy miaraka aminy iny e. Zany an! Mitoe-jaza hono ilay kiala kely dia tsy maintsy nohafainganina ny raharahako. Hay kosa! Ka dia arahabaina izany ramatoa a! Sady nahazo vinanto vao ianao izany miandry andry zafikeliko. Misaotra indrindra re ry Dada Samy a! Mety isaorana e! Mbola mamerina fialantsiny aminareo mianaka foana hoa za noho ireny zava-nitranga ireny e! Mampalahelo ahy ilay zanakao vavy saingy tsy hitako izay atao. Liva koa tsy azo nahodina tamin'ny sitrapony fa dia iny laingo iny ihany no nahampingampinga azy. Zao izy ity mibaby ny vokatry ny nataony. Tratra ny voka-tsy niriana dia lasa nanambady tsy fidiny. Eka, vady tsy raikitra tsy natao an-dratsy fihavanana Ramatoa Sahoby a! Mety efa zao koa no sitrapon'Andriamanitra matoa tsy tanteraka ny azy roa kely e! Eny e! Fa lasa aiza tokoa ho'a i Anja no tsy hitahitako tety an-tanàna intsony e? Mikarakara ny taratasy hidirana eny Ankatso izy ramatoa dia hariva be foana vao tonga aty an-tanàna. Hanao gestion eny amin'ny université Antananarivo eny mantsy izy. Humm, mahafinaritra izany rainy a! Sambatra ery ianao manana zanaka hendry. Tongava amin'ny tanjona irina hoe hozy madame Sahoby e! Eny re a, misaotra indrindra. Ataoko tonga any aminy hafatra fa aza manahy ianao dia. Dia mirary tokantrano sambatra ho an'i Liva mivady ihany koa e! Oay! Andriamanitra ô! Tena tara ry Andriakiako. O ry Liva! Tara ry amin'ity fa andao amin'izay asa! Tena tafatory maraina teto isika. Efa mifidy sasany maraina kay izao. Mba mifohaza hoa fa tara! Yes. Aza manakotaba rangahy. Ny olona mbola tia hatory be dia kotabaisinareo. Ka manao briefing miaraka amin'ny DG ange tsika androany e! Sady deba efa niteny hoe tsy mahazo manao tara rehefa alatsinainy. Mifohaza amin'izay ianao fa 30 minutes sisa ange e! Yes. Andana aloha ianao miomana fa avy eo aho mifoha e. Dia teneno aho rehefa vita akanjo ianao. Tena tsy mivaky loha mihitsy ity a! Mba merena hoa teo! Shh, mbay rangaha! Ataovy mbola tratraka eo am-pandriana eo ange ianao rehefa miverina avy any amin'ny dosy aho e! Tondrahako rano mangatsiaka ity sady tsindromiko amin'ny paingotra. Kizitina koa rangaha nareo ity ka! Tss! Sady lasa fanao ilay fiara fa tsy efa départ indray eo vao velomina eo. Ary hafainganam-pandeha fa tomobile R12 aby ve dia avelanareo hisongona anareo a? Sy aza memena rangahy fa zay tiako eo. Ka tara ange hoa tsika e! Efa mivalo latsaka fefany izao. Mbola aiza ity talata maty? Dia ze indray mandeha ve ny tara dia maninona e? Sady za kamo be eo an! Mbola makafoka be a! Ny adalana ity te hisotro toaka eo omaly. Amin'izay tenenina mbola be saina be ihany. Ze refiko rangahy io ô! Aza aza baiko baikoana. Otri, f'inona koa no ataonao e? Fa tsy zao ve no tadiavinao e? Efa mandeha mafy aho zao dia aza menomenona intsony. Ndry kiako tena lasa gaigy ty. Amin'izay songonan'ity daholo na fiara be misy remorque aza. Mba aoka izay hoa fa mampatahotra ka. Ahenao ny hafainganam-pandehanao sao dia ho fatifaty sy ilay reto. O ry Liva! Aoka izay hoa! Liva! O ry Liva! Moramora hoa! Camion be nge hoa iny manapaka antsika iny e! Moramora hoa! Liva! Liva! Allô? Allô maman, afaka mankaty amin'ny hopitaly ve ianao izao? Fa misy inona? Maratra be anay ry mama. Maratra ahoana? Nianjera angaha izy? Nifandonana tamin'ny camion ny fiaranay ry mama. Maninona tsara? Potika tsy misy raisina ny ilany havanan'ny fiarako. Izaho tsy tena n'inona fa ilaiko ny tena voa mafy. Ry lanitra ô! Niongotra mihitsy ny sandriny havanana. Zava-doza! Mankanesa moa aty amin'ny hopitaly ry mama. Za rery ange ny aty e. Asa na hisy fanantenana ihany izy mianaka fa tena kely ny finoako. Fa hopitaly aiza anefa misy anareo e? Ety Andotapenaka izahay e. Ok, ho avy any aho izao dia izao. Maty ny vadiko mama. Aoka izay ry Liva. Maty izy e. Laozan'izy mianaka e. Mahereza ry anako. Inona intsony moa ny amiko? Mahereza ho ahy. Ny fikarakarana famoahana an-drazana ato amin'ny hopitaly izao no tokony himasoantsika. Dia ampandrenesina araka izay haingana ny fianakaviana. Ao amin'ny Villa Masoa tokoa ve izany moa izy no andrasana? Ohatran'ny mahatazana olona be dia be aho ary dada ery an-tanànandry Madame Sahoby a! Fa misy inona angaha iny? Angaha moa mbola tsy fantatrao e? Hum? Fa ahoana ry dada? Maty omaly atoandro ange ny vadin'i Liva e. An? Ee. Nifandona tamina camion hono le quat-quatre menamenan'i Liva iny. Dia raparapa tsisy nahafantarana azy intsony le vadiny sady niendaka ny sandriny havanana. Angaha? Hum. Ary Liva ve tsy naninona? Voa kely fotsiny hono le zalahy iny fa le vadiny izany no tena simba e. Nefa olona mitondra vohoka. Humm, mampalahelo izany. Na za koa aza kepoka ny haino an'izany ko. Tsy vao herinandro ve izay no nahavitany soratr'izy ireo? Ee, 7 andro teo izay. Humm, k'inona moa izany fa andao hamita ny adidy amin'ny maha-mpiara-belona ko. Hamangeny ve no? Ehe, tsy miady amam-paty izany tsika ry dada a! Ny vady tsy raikitra tsy atao mampisara-bazana. Marina ny anao. Oay, ty ry Liva, f'inona ty ataon'lah? Bonjour ny akama! Oa Liva, fa lasa adala ve nareo e? Lasa adala, lasa adala, lasa adala miara-adala ry ramozalahy! Tonga hiasa ve nareo dia mamo e? Amin'izay tsy mba dôzidôzy fotsiny fa tena pilaka be. Jereo ange ilay varavarana nidakà teo raha tsy silaka mihitsy e. Manaotao foana mihitsy ilay ty ka. Fa inona anefa no rareko an'izany e? Angaha io an'i babanay sa ny lany volan'i mamanay a? Rehefa tsy an'izay ilay ty dia tsy ahoako. Hum. Mahazo ialahy raha io no hitan'i DG a. Ka tsy ho izy e! Sao heverina fa misy matahotra an'izay tale-patin'lah any ary. Iny lava sofina be iny foana ny ataon'lisany biby fampitahorana ato am-piasana ato. Mba ory aho e. Tena ho voaroaka ity raha tratran'ny DB eto a. Hatramin'izay nahafaty an'i Laingo izay tena lasa tsy mahavaha tena intsony Raliva. Henjana kosa aloha iny accident iny e. Na za tsy niatrika azy aza tena mihoron-koditra tanteraka. Aleo rangahy lery aterina mody ka. Manakana taxi etsy ivelany etsy fotsiny aho dia any Ivato ny destination. Rehefa any indray aho misavasava ny finday any aho dia miantso ny mamany. Noroahan'ny tale anareo ve izany izy ry Fetra? Eny akia ry Anja, efa tena tafahoatra kosa ange ilay zavatra nataon'i Lery e! Faute lourde, tsy azo ivalozana mihitsy izany hoe mamy tao am-piasana izany. Tsy vitan'izay fa mbola nanimba varavarana ihany koa ange Lery e! Efa mba niezaka nanafina ny hadisoany ihany aho fa saingy efa tara loatra e! Efa nisy nitatitra tany amin'ny lehibeny ny dégâts be nataony. Dia izao izy voaroaka tsy nisy hatak'andro izao. Ny ahy izany no be indrindrako. Sady maty vady no maty zanaka no very asa. Tena mahafagifoka. Humm, avelao amin'izay izany no any fa tsy. Aleo izany resaka izany no any amin'izay fa tsy izany indray koa no dia atao hampiferotra aina eo. Mampalahelo ahy izy tsinona ko. Efa hoe avelao any izany. Zavatra mahafinaritra indray akia izao no dia ho resahana. Humm, dia zavatra inona? Ohatra hoe ny momba antsika roa e. Maninona moa ianao ry Liva raha miverina manambady amin'izay a? Tsy efa ampy ve izay dimy taona nisaonanao an'i Laingo izay? Na ianao aza ve tsy kinaolo mipetraka irery ato amin'ity trano be ity? Efa nieritreritra an'izany mihitsy ary mama saingy tsy mety e. Iza ny vehivavy hanaiky hanambady amin'izao tsy an'asa izao? Hum. Mitovy amin'ny biby fiompy ange aho izao e. Tsy miasa fa mivelona amin'ny herim-pon-dreniny. Anaterana vola isam-bolana mba hividianana ny sakafo. Ka ny hadalanao ihany ange no nahavery asa anao taorian'ny nahafaty ny vadinao e! Aizako, isan'andro izao ianao dia mamo foana. Ny mpiara-miasa aminao avy no nahita ny hagegenao. Rariny raha noroahan'ny mpampiasa ange ianao e! Nefa dia tsara toerana ery ianao tao. Aza latsaina intsony ry ary mama fa efa olon-dresy e! Efa be izay kapok'Andriamanitra mihatra amiko izay. Namono ny vady aman-janako aho sady nanary ny asa fivelomana. Mety very fanam-bola velona koa aza. Tena nanenina ary mama. Inay aho mantsy naharesy ny fakam-panahy sy ny ditran'ny fahatanorana mba mety hoe tsy ohatran'izao ny niafarako. Fa hono hoa, fa nanao ahoana tokoa aho izay anjany e? Efa taona maro aho izay mantsy no tsy nahita azy. Ka ianao aza tsy nandalondalo tany lazaina tany intsony taorianan'ny nandevenana an'i Laingo, aiza nahitanao azy? Efa tovovavy lehibe izy any. Zany? Miasa amina ONG Mekorondrano iny izy raha tsy diso aho. Fiara marque Tiguan izay foana no maka sy manatitra azy avy any Lazaina any isan'andro. Zany an! Ee! Sady le trano izy mianaka ao ambany atsimo ao ange ka lasa niova be e! Efa tafiditry ny jiro sady lasa misy rihana. Hum! Sambatra mihitsy aloha Dada Sam manana an'iny zanany vavy iny e! Izany no tena hoe zanaka mamaly babena ray aman-dreny. Mahafinaritra kosa izany e! Ary maninona tokoa raha miverina amin'ny anja ry mama? Hum! Ataoko adala ianao ka tezitra. Fa ketrina angaha iny zanak'olona iny ka hisolitika aminao indray rehefa avy nitsakitsahanao ohatran'ireny? Zavatra efa lasa kosa ange ireny ry Mamy e! Dia mbola ho tezitra amiko foana ve izany izy hatramin'izao? Efa niova ange ahy e! Za aza efa tsy mikasika toaka intsony. Na sipasipa izany aza ange efa tsy ataoko intsony e! Fa maty ny vadiko. Te hamerina an'i Antsa ry Mama. Raha mamela ahy izy dia hanambady azy araka izay haingana aho ary tsy hampandry fotoana ela akory. Enga anie! Fa raha izay ranomasina latsak'iny zanak'olona iny taminao izay aloha, hum, sarotsarotra ihany ny hamindrany fo aminao a! Dry, fa iza koa ary ity miantso ity? Toa i Fetra? Izy ity Fetra? Le bandy akamako ao am-piasana fahiny ity e! Dia izao ve letsy elah vao mahatsiaro ahy mandritra an'izay dimy taona tsy noana izay? Hum, aleo aloha raisina ihany fa mety zava-dehibe matoa lery niantso tampotampoka ohatran'izao. Fa misy inona ry dada? Hum, ohatran'ny kôdikôdy be ange ianao e! Loza ange ry Anja e! Tonga teo Liva. Liva? Ie, mitady anao araka izay haingana hono izy. Mitady ahy? Hum. Fa ataony inona hono ahy? Tsy haiko ry anaka fa romodromotra be mihitsy izy tonga teo a! Na za aza natahotra azy fa nasiantsika fiteny be izay izy. Nilaza mbola hiverina ange izy rehefa avy eo e! Tsy azoko koa izany. Dimy taona nanjavonana dia mipopotra aty indray e! Iny ary ny anao fa saro-pisaina. Ha! Ary ireo fo tsenaiko ery an-tsampanan-dalana ery mihitsy. Te hiresaka amiko izy dia ny an-tokotany no miresaka fa tsy ilaiko miditra ato an-trano ato. Ka raha mikasi-tanana anao eo ilay zalahy io dia ahoana? Tsy matahotra an'io aho ry dada a! Ny ahiany aza io zakan'ny rivotra. Tifiriko amin'ity bomba manditsoka maso ity io raha vao manao fihetsika hafahafa eo. Hum, tandrema ihany ary na izany aza e! Tazatazana anao ety lavitra ety ihany aho. Raha vao misy sakoroka eo tonga dia itsofako sifflet le tsy manja eo. Mitady ahy hono ianao. Andray zato hatsaran-dry ry Antsa. Tena lasa niova be ndry eh. Lasa manja be sady mianjaika be. Waouh! Fa ratsy angaha hono ny fahitanao ahy hatramin'izay ka. Aa, tsy ratsy ndry taloha ka. Tsara foana ndry saingy izao paozin-dry izao tena vao mainka tena mampijonojonika be. Humm! Dia inona ny itadiavanao ahy fa maika aho e? Ary aza masiaka moa e! Tsy hampandroso amin'io tranonareo tsara tarehy be io ve aloha ndry e? Eto ivelany eto ve tsika ny hiresaka? Te hiresaka amiko ianao a, dia vitao eto an-tokotany fa za be fangatahana. Lazao ze atondianao fa tsy ilaozanao mandany ny lerako eto fotsiny. Dry. Dry. Fa tsy invitation amin'ny mariazinay sy Fetra ve iny entananao iny? Humm. Izy indrindra ity. Ah, fa angaha ianao sy Fetra nihaona? Eny oa. Nihaona tokoa izahay mirahalahy rehefa tsy nifankahita nandritra ny dimy taona. Dia ity vaovao lehibe ity no nambarany ahy. Eh! Efa fantatrao izy izany ka inona indray? Amin'ny sabotsy izao ny fanamasinana ny fanambadianay ka malalaka amin'ny safidinao ianao na handeha na tsy handeha. Tena nanompa ahy kosa rangaha nareo ah! Miteny ratsy ahy ty invitation nomenareo ahy ty. Tsy rariny mihitsy izao ataonareo izao ry Antsa a! Ohatrizay? Adala angaha ianao? Tsy ka tsy manaiky an'io aho e! Ataoko inona moa na tsy hanaiky aza ianao? Sady tsy dia sako saina loatra izay fihetsem-ponao any. Sady na mety aminao na tsia dia tsy maintsy mivady izaho sy Fetra amin'ny sabotsy izao. Hay e! Dia tsy misy dikany amin-dry intsony ve izany aho? An? Dia ho vitan-dry ve izany ny hanary ahy? Voaloham-pitiavan-dry ange aho ry Antsa e! Ianao ange no nahita ny akanga tsara soratra dia nanary ny akoho taman-trano ry Liva e! Nandao ahy ianao tamin'ireny tsy nahalala matiko rehefa injay aho sambatra dia avy ianao handoto rano. Aza lazaina intsony fa efa nikekerin'i Neny e! Tara loatra ny fanenenanao ry Andriamatoa ô! Hatreto ny fetra farany! I Anja, tena mifona moa ity e! Zava-poana ange ny fisiako raha tsy misy an-dry e! Tsy tia anao izany intsony aho ah! Efa nomeko an'i Fetra ilay fitiavako madio nosehosenao fahiny. Tiako izy, ary mbola tiako lavitra noho ianao aza raha tianao ho fantatra. Chérie ah! Ary aza antsoinao chérie izany intsony aho sao dia hasarotin'ny olon-tiako e! Sady makatilo ahy maheno anao miantso anah ohatran'izany. Raha hendry ianao ah. Dia ndana mody ary aza miverina aty aminay intsony. Avelao aho hanana ny hasambarako fa izay helingelenina. Mianja hoa. Dia mitsodrano anao koa ary Liva a. Ary mamela anao amin'ny fo madio tsy misy arakaraka mihitsy. Izay no teniko farany. Veloma ianao. Aza manao ohatran'izao akia a. Mijaly ange aho raha tsy misy an-dry e. Tapitra! Vita tantara. Yaza oo vadin'i Liva no ka tandremo lah. Yaza oo vady vita vody io ry ka tandremo lah. Jeso koto dia zao sarari satria ilay foko mbola tia. Fitiavako anao zay rehetra mbola mihatsara aho ry Yaza. Manaleo loatra e. Mba tiavo moa e. Yaza. Tsara be daholo le chérie reto sary tamin'ny mariazintsika reto a! Mazava be sady raitra be daholo ny fomba nangalana azy. Ha! Tena efa pro le mpaka sary a! Tsika sy ndry akia ny tsara ry Anja malala koa. Tsy dia le mpaka sary loatra no mahay maka. Hein! Eo indray ialahy dia mandoka tena eo a! Ka marina ange izany e! Jereo fa beau couple be mihitsy isika sy ndry ô! Izany hono! Izany hono ahoana indray ary e! Hein? Ndry ity raha ihany ihany e! Ary aleo tsongotsongoko mihitsy fa be vazivazy loatra. Ay, mipetraha tsara ry Fetra fa mangilingiloka. Mipetraha tsara hoa. Ka mitady andry tsinona ko. Ry, maneno ny telephone-dry fa raiso. Sa raisiko? Raiso e. Ah, dady ity miantso an-dry ity. Ay, eto aty aza hoe azafady e. Aty ary e. Misaotra. Allô, ahoana Dada? Salama tsara izay fa Dada manahoana? Efa mahay mampiasa telefaonina tsara amin'izay izany matoa miantsoantso anay mivady an! Izany? Mahafinaritra izany. Inona aloha vaovao any lazaina any e? Hum? Vaovao ratsy? Fa vaovao ratsy ahoana? Maninona tsara? Jesosy ô! Fa naninona hono? An? Loza izany marina. Fa misy inona hono ry Anja? Maty hono Liva. A, a, ahoana tsara? Maty? Fa maty ahoana koa e? K'efa 5 andro hono izy tsy hita popoka tsy re maty tsy re velona. Dia androany maraina hitan'ny fokonolona natsingevan-drano maloto tany an-tatatra tany ny fatiny. Ah, ndray marina a! Potika be mihitsy hono ny endriny. Ilay tatouage ngeza be teo amin'ny sandriny havia no nahafantaran'ny mamany azy. Tsy, tsy. Ka toa hoe nahitana tavoahangy nisy toaka koa hono teny aminy e! Mety mamo tampony izay lery dia nandry an-tatatra dia matin'ny hatsiaka tany. Angamba. Humm. Anatra ho an'ny tanora mihevi-tena ho lava andro iainana ka manararaotra diso tafahoatra ny fahatanorany izao ry Anja. Mba natoro sy notolorana ny tsara ihany nefa niniana nitsakitsaka sy nampahory ny tiana dia izao no vokany, sady maty no afa-baraka. Ka diso aoriana loatra koa lery vao tonga saina e! Ny todi-paty no aza manody fa ny todi-pitia manodiava. Dia izay tokoa. Ny ditra mameno tanàna fa ny nenina mamarina kady ry malala. Misy ho tsakotsakoana tsara sy hananarana ny taranaka any aoriana ireny zava-nitranga ireny. Fetra farany na diso aoriana. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony. I Arimampionona. Christophe Rabearimanana. Olo-ravaka. Nofy. Arivony. Zoma Aminirina. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Fetra farany na diso aoriana.